lazaina anareo an, za tamin'ny fotoana iainana Sandratrona. Hainareo anao Sandratrona? Za moa hainareo an, satria nanao formation-na quartier mobile iaho. Nahita an'izay na Sandratrona manontolo aho. Dia eo am-panaovana formation quartier mobile anay misy roalahy no nisy niantso le namako iray, mpandeha trois barrettes zay. Zao hoy izy an, niantso anah hoy izy, velo any Andremizaha. Misy commune Andremizaha zay ato. Vohibola moa zany tena anaran'ny raha. Niantso anah hoy izy, velo any Vohibola hoy izy, patron izy io. Mpivarotr'omby le hoy i Velo. Dia niantso anah hoy izy Velo hoe misy ombiny hoy izy nanian'ny namany, zay le vaovao nampitain'i zalahy taty aminay an. Nanian'ny namany hoy le omby satria misy tsena moa akany Andohasana tany tamin'ny latsinainy io. Tsena, latsinainy aloha raha tsy diso aho, latsinainy. Dia hoe le omby zany niala ny namany teo ny tsena. Dia nisy niroaka zany le omby rehefa avy eo. Otrany hoe nania ny namany dia nisy ny zay zany no teneniny le le bandy io tamiko. Le bandy gendarme zay izy teo fa niakatra lery. De le omby io izy niankandrefana vers Ambondrona nanao ohatr'izao zany. De nampita am CB moa iaho. CB en CM izy tamin'io angamba fa otrany tany io moa. Tany am fianarana dia nasiako izy nanontany teo hoe za subordonné dia nasiako misy an'izao aloha misy omby nalain'ny zalahy teny Androsana teny nanian'ny namany le omby dia nisy ni profite nitondra dia asio izy maire an'Ambondrona hoy izy intercepter ny omby hoy izy ilazao le maire an'Ambondrona dia nasiako maire an'Ambondrona za mihitsy niantso monsieur le maire misy omby ray vandamena angamba raha tsy diso aho. Ohatraohatran'izay, nentin'ny zalahy anie tandrefana, ka raha ny fahitan'ilay direction zany vers Ambondrona any amin'ny commune nareo, dia hoy izy maire hoe ndao izy fa hiantso hoy izy fa raha vao mitsofoka aty zao izy an, dia tsy maintsy ho hitanay hoy izy maire. Afaka adiny iray angamba niantso anay maire, tratra hoy izy le omby. Dia tratran'ny fokonolona dia efa any izy le bandy nivoaka ny omby efa lasa any aminareo any fa misy mon père hoy izy, mon père ny nasandratrony sendra nanao descente tany zany dia tonga dia nampidindraina an'le le bandy avy any miaraka amin'le fokonolona nahatratra an'le bandy. Efa voadaroka eo le bandy? Han? Efa nodaroka le fokonolona sa mbola tsy? Ia, le bandy moa tamin'ilay teo mbola tsy naratra e. Zatra le vandy aloha. Aa, zatra aloha ny raha mbola tsy nahita ratra taminazy aho aloha. Zatra le vandy. Dia nantsoiko mon père zany hi-confirmer-ko an'le le vaovao. Ah, salama mon père, ah, misy le bandy hoe nangalatra dia lazaina zany resaka atao zany hoe halatra eto fa tsy zany izy tena marina aloha fa tamin'ny voalohany zany dia hoe halatra. Dia misy an'le bandy le nangalatra omby ve mon père ohatran'ny hoe any aminao any? Ohatran'ny hoe nentin'ny tomobilinao e ty izy dia bandy anaty tomobilako ty, oh mon père Anasandratrony dia efa vers any Anasandratrony anay zaho izy. Nalaiko le bandy dia notazominay tao Anasandratrony teo dia nantsoina le bandy le hoe tompony le omby le le milaza hoe tompony le omby dia nantsoina eto Anasandratrony eo notazomiko teo le bandy lahady hariva alatsinainy hariva notazominay tao Anasandratrony. Dia talata moa izany nisy famoahana an'ilay quartier mobile ity. Dia avy ve aloha ilay tompon'ny omby? Tonga teo ilay tompon'ny omby talata iny. Misy taratasy? Misy taratasy? Iaho moa izany teneniko anareo satria efa iaho izany efa efa dessaisi aho satria CB efa efa au courant raha io. Tonga moa CB ohatran'izao ilay talata. Dia ni-présenter ko aminazy io ilay bandy oa. Dia teo koa ilay bandy ilay milaza tompon'ny omby. Fa tsy isa kely teo an. Fa teo moa izany ilay mbola sahotaka be amin'ilay famoahana ny quartier mobile. Ilay famoahana quartier mobile talata tokotokony tamin'ny 3 3 amin'ny 4 any. Dia i CB nandray an'ilay bandy. Izay no fantako hatreto. I CB nandray an'ilay bandy nampidiriny anaty tomobile. Dia io ilay bandy, andao izy fa ho entina io izy. Fa dia i CB no nampiditra azy anaty tomobile, niala teo sy teo Nasandratrony tonga tamin'ny 4 angamba ilay izy sa tamin'ny 5 hariva. Aleo izany sarotra ny havandy sy hiasa hanao enquête. Fa inoako azy izany, fa inoako azy izany satria any Nasandratrony amin'io. Ohatran'ny tsy tonga taty an! Ohatran'ny tsy tonga taty fa zay lahy leo zao no miantso anah hoe maty an'le bandy io izy. Le hoe androany tompoko androany tompoko anie mbola tsy mbola hiditra ny soratra. Kigi zany mbola tsy tonga taty aleo zany zay fa inoako any mbola tsy tonga taty zany le bandy. Firy zany ny gendarme niaraka taminy avy any ary amin'ny CB? Ah firy lahy zalahy reny tsy latsaky ny dimy isa enina. Sady nionao moa zany rahalahy a! Talata anie le zavatra tao e! De talata sahotaka mbola tsy nandray an'le bandy io. Dia talata hariva le bandy raha zay. Mbola tsy hisy e. Amin'ny maha hoe Ra Jean Marie. Misy dossier maloto mahakasika izy sa tsy ary nisy dossier maloto mahakasika izy? Tsa mahita aloha raha namany koa tsy mahita aho dia tsy haiko zavatra classé CB any tsy haiko. Fa ny anarana izay mbola tsy haiko. Mbola tsy nianarana zay, mbola tsy nahaino an'izay aloha rahalahy, mbola tsy nisy zatra ny vandy. Misy eto zany ny élimination. Zay. Na za zany dia afaka mijoro am'zany, na io fokonolona io zany afaka mijoro am'zany, fa iaho moa tandremo za raha tsy zany. Ay, lasa afaka manenina. Ary zany élimination zany misy responsable an'zany, fa tsy aminahy mihitsy zany ny hoe fa izy aby. Raha hoe maty izy ka nanao heloka zany, tsy olana, fa misy kosa zany le mety hoe mba fikarohana ny zavatra natao alohan'ny élimination zay. Fa iaho zany raha ny fahitako azy tsy nisy. Le bandy le hoe milaza tompony omby miaraka tomobile tamy zareo tao. Ay moa misy enquête en cours de route anaty tomobile fa hisy enquête. Zay natao fa tsy nisy io an. Aleo tonga de.